Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous présente Vivre événement. Zava-doza no nitranga tany Frantsa, raha kely indrindra 12 no maty. Niditra ny Brown gazety Charlie Hebdo ny Roland Tambasy. Mpanao gazety kalaza mpanao sary hitatra Roland isan'ireo namoy ainy. Nisy polisy iray ihany koa. Anosy Zato, enjana ny fiakaran'ny rano. Tsy mbola hifarana akory anefa ny orana hoy ny mpamantatra ny toetrandro. Nosamboro ny Berija, iray amin'ireo mpitarika ny hetsiky ny mpianatra eny amin'ny université. Io maraina io no nanatanterahany Moreg izany teny an-tranony. Rongony no ambara fa antony ny samborana azy. Manelingelina ny fiaran'ny Floer Rajonary mampianina ny mpivary bokazo etsy amin'ny bypass. Raha ampitso, tsy maintsy mialena izy ireo. Peste, 17 no matiny. Miala ndraikitra ny ekipany Kolo Roger. Ny vahoaka ny tompon'angotoka hoy izy nanoloana ny mpanao gazety. Dont le métier est de protéger des citoyens. Donc, de toute manière, la détermination et la violence de leur acte est telle que c'est ce que l'on qualifie. C'est ça, un acte terroriste, en fait. C'est à un... Manoatra ny araba ho antsika rehetra tonga soa tao anatin'ny Viva événement. Inona raha antsika teo iny ny ampahany amin'ny sary mampiseho ny zava-nitranga tany Paris ny maraina teo sary matsiravina izay mampiseho ny tifitra nataona roalahy misarotava na faty polisy frantsay iray. Raha nitatitra vonjimaika hatreto raha kely indrindra 12 dia mpanao gazety sy polisy no namony ainy ny maraina teo nandritra iny fanafian'olo tsy fantatra ny foibe ny gazety frantsay Charlie Hebdo iny isan'ireo namony ainy ny mpanao gazety mpanao sary hitatra tahaka ny Charb Cabu na ihany koa Wolinski namony ainy tamin'izany ihany koa ny mpanao gazety iray Bernard Maris. Amitina amintsika ny zava-nitranga marina tany Paris tao amin'ny foiben'ny gazety frantsay Charlie Hebdo ity fanadihadiana nataon'ny France 24 ity. Natety ambonin'ny tafon'ny foiben'ny gazety Charlie Hebdo ireto nampiditra akanjo fiarovana ny iray amin'izy ireo. Minitra vitsiny aloha izao nisehoana fitifirana tato amin'ity trano ity. Eny ambany mifanenjika amin'ireo olon-dratsy ny polisy. Nanakoako tsy nitsahatra avy eo ny pobasy. Namalibondana tamin'ny basy mahery ireo Roland ny akanjo mainty, avy eo namonjy ny fiaran'izy ireo ary ny antsoantso. Sarotra nefa ny namantatra ny zavatra nambaran'izy ireo. Mpanao gazety iray miasa tsy lavitra ny foiben'ny Charlie Hebdo no mitantara. Il y avait des hommes armés avec des kalachnikovs cagoulés qui sont rentrés dans le Nisy lehilahy midongo kalachnikov sady misarotava niditra tao amin'ny trano io miantso polisy avy hatrany zahay. Minitra vitsy avy eo naheno pobasy zahay. Avy hatrany zay dia niafina teny ambonin'ny tafontrano. Nitoy minitra maromaro mihitsy ny tifitra. Avy eo zay nahita roalahy misarotava mivoaka avy tao ary nanao ny tifitra ihany. Un certain moment, pendant plusieurs minutes qui nous ont paru très longues. Tamin'ny 12 atoandro teo eo no nisehon'ny fanafiana tao amin'ny boriboritany faha 12 ao Paris. Tonga ny mpamonjy vony, betsaka ny vomafy. Iray amin'ireo naratra ity notsaboana teto amoron-dalana ity, niaraka tamin'ny fanampiana ireo mpanao gazety namany. Tohina ny mpiasa rehetra, nahitana diambala avokoa ny fitaratra rehetra hatramin'ny fiaran'ireo polisy tonga voalohany tety. Fiaran'ny loko mainty no nentin'ireo mpanafika ny tsoka, fiara izay nariana izy ireo tany amin'ny Rue de Meaux any amin'ny boriboritany faha 7 ao Paris ihany. Ity ny tsara voalohany io fiara io, fiara izay ataon'ny polisy sava ao amin'izao fotoana izao.
Saika maneran-tany ny fanamelohany ny zava-nitranga tany Paris ny maraina teo iny teto amintsika dia ny Confédération des médias indépendants de Madagascar no namoaka fanambarana voalohany nilaza ny fiombonam-pon'izy ireo amin'ireo mpanao gazety ny Charlie Hebdo izay mpanao gazety namana sy ny fianakavian'ireo namoinainy ary nanameloka tamin'ny teny enjana ny asa fampiroroana izay sokajian'izy ireo ho fanohitohinana ny fahalalahany asa fanaovan-gazety. Vavaon'ny fahasalamana no anohizantsika ny fampalalam-baovao loza miatra eto amintsika ny peste araka ny antotanisa ofisialy izay navoaka ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka 700 no maty vokatr'ity aretin'ity tato anatin'ny herintaona ambony dia ambony izany isa izany ary tena ambony miopapana mihitsy raha ho an'ny Madagasikara hatramin'isika miteny izao dia tsy mbola voafehy tanteraka io aretin'io indrindra any amin'ny distrika na Parafaravolany ny tena loza trangana peste pulmonaire izay mora mifindra no hita any amin'ity district ity amin'izao fotoana izao ho jerentsika aloha ireo antotanisa izay navoakan'ny ministeran'ny fahasalamandreo. Nanomboka ny volana janoary 2024 ka hatramin'ny volana desambra dia mitontaly 700 tamin'ireo trangana mpiayay 700 no voamarina fa tena matin'ny peste manerana ny nosy. Izay ny amin'ny ankapobeny tamin'ny taona 2024 iny. Raha tsongaina kosa ny tamin'ny volana aogositra 2024 no makaty, fotoana izay tena nampiroborobo ny peste tamina faritra maro ary isan'izany ny teto an-drenivohitra. 720 no matin'ny peste tamina tranga 770 izay voamarina fa tena peste tokoa. Ankoatr'ireo, iaraha malala ireo olona matin'ny peste raha vao niandoha ity taona vaovao 2024 ity. 3 izy ireo tao amin'ny distrika na Parafaravola, ary 2 amin'ireo dia zava-doza satria peste pulmonaire nefa dia maty ivelan'ny tompom-pahasalamana. Vokany, tokantrano 520 isa no voaterina hampandalovana fitiliana avy hatrany, 3 no fantatra fa voan'ny peste ary mandalo fitsaboana amin'izao fotoana izao. Efatra amin'ny farany taona 2024 no niaina tanatin'ny orooro no izay resaka peste izay niponina any amin'ny distrika na Parafaravolany niezaka niantso olon-tsotra any an-toerana izay amantatra ny tena zava-misy marina renim-pianakaviana no azontsika ao amin'ny antso atarbiao manahoana no iainan'ny ponina Parafaravola ity resaka peste ity azo lazaina ho miorooro na ihany koa hoe matahotra ve ny ponina amin'izao fotoana izao. Tena matahotra zao ny olona rehetra manodidina rehetra zany matahotra na ny tanàna manodidina azy koa ary matahotra satria malaza le resaka. Fa manahoana kosa nefa ny mahakasika ny doro-tanety sy ny fahadiovana any amin'ny Parafaravolany? Ny fahadiovana aloha dia mamena tsolonde. Tena mamena satria tena maloto le tanàna amin'ny Parafaravolana. Ny doro-tanety koa tena manao ny ataon'ity nitsaka ala sy bozaka ty fa tena mandoro ny olona. Mieritreritra izany dia efa ran'le izy dia nefa le voalavo iny le mitondra an'le peste. Izany hoe mirongatra zany ny voalavo any aminareo any amin'izao fotoana izao no ny doro-tanety sy ny loto izay ihany. Ny voalavo aloha teo ny fotoana tena nirongatra e. Amin'izao fotoana izao tsy dia hita firy fa teo loloha teo tena hita hoe nirongatra ilay voalavo. Ohatra hoe somary ohatran'ny tonitiny kely indreo ilay voalavo nahagaga, mitsotra ilay aretina peste. Misaotra betsaka anao tompoko nanaiky ny fampiresaka taminay tato anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao. Izay no mahakasika ny antotanisa izay ihany koa no mahakasika ny zava-misy any Parafaravolana. Inona no tena hevitry ny ministera tompon'andraikitra tsotra ny vahoaka no tompon'andraikitra voalohany hoy ny ekipan'ny Koloroge tsy enatra tsy tahotra ny ministeran'ny fahasalamana nilaza fa tsy manana paikady mazava arahitsika avy hatrany ity fanadihadiana eo amin'ny sariny Ivranel ity. Eretina boly zany ny secteur ministériel rehetra agnatin'ny gouvernement rehetra joueur dia gôle amin'ny ministère santé. Ka eritrereto ary raha misy ny épidémie quelque part misy olo sy nagnano asa ny ambalolo any. Zavatra ho fantarinareo ny ministère santé raha joueur asika dia gôle. Raha sy mahay ny avant-centre, sy mahay ny demi, sy mahay ny défense
dia fabu zay. Tena efa tsy lavitry ny fanompana manoloana ny isan'ny malagasy matin'ny pesta ny sekretera jeneralin'ny ministeran'ny fahasalamana iny teny teo iny. Ny praiminisitra no nosoloiny teny. Atsipin'ny ministeran'ny fahasalamana ny amin'ny vahoaka indray ny bomba rehefa mitady hipoaka. Manda mafy tsy ho tompon'andraikitra voalohany amin'ny fianaky ny pesta ny ministera. Saritsary mpanomezantsiny ny vahoaka ihany koa no nataon'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka. Mody endrika fanetanana satria toa tsy manana paikady mazava entina hamezana ny pesta akory ny ministera izay tarihiny. Manentana antsika hatrany hanatona ny tobi-pahasalamana rehefa misy ny mampiahiahy. Aretina azo tsaboina tsara ny pesta. Noho izany tsy tokony isy ny fanilikiliana ny marary sy ny fianakaviany. Na hitodika avy na hitodika avanana nefa tompon'andraikitra voalohany amin'ny fifehezana ny fianaky ny pesta ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Andraikitra izay atsipin'ny Kolo Roger sy ny tariny amin'ireo vahoaka izay efa niarambona sy mizaka ny tseran'ny ainy noho ny fiparitahan'ny pesta eto amin'ny firenena. Mbola hitohy ato anatin'ny andro maromaro ny andro ratsy raha ny lafin'ny toetrandro no resahana tsy ny faritra any amin'ny sisiny nosy any amin'ny sisy tany Madagasikara ihany arak'izay no voakasiky ny fiantraikany ilay andro ratsy izay tao amin'ny lakan-dran'ny Mozambika fa ny eto andrenivohitra ihany koa miara-miaina orana isika rehetra amin'izao hariva izao, orana izay tsy tsahatra tsy aorianan'ny andro maromaro mihitsy mitondra fanazavana misimisy kokoa makasika an'izay toetrandro izay sitraka Randriary Malala izay mpiandraikitra ny fampahafantarana ny toetrandro eto amin'ny Viva. Tsika zao raha matazana sarotany Madagasikara dia matevina tokoa ny drahoana aty amin'ny tendrony avaratry nosy. Ireo andeha andrahoan'ireo dia efa midika sy maneho sady fa ratsy ny andro zany amin'io ny faritriny mikija tanteraka ny orana fa any amin'iny ilandrefany iny kosa mbola mahita masoandro mibalika ihany tsika elan'elan'elan'ny andro eny. Dia ny maripana ihany koa raha ho an'ny ambany aloha no asiana teny tsy misy fiovana firy. Dia ny ambony ihany koa tsy dia nisy fiakarany loatra firy, izany hoe na dia ao anatin'ny fotoam-pahavaratra tsika everina fa amin'ny atony ihany izay hafanan'izay. Ny fanazavana tsara petraka aloha dia ilay andro ratsy nisy teto amintsika iny efa azo lazaina hoe tsy misy tsony, izany hoe fa rava tanteraka fa tsika kosa izao anatin'ny fotoam-pahavaratra, izany hoe ao anatin'ny andro manorana. Maraina matazantsika manjombona mandrahona be malomaloka izay ny andro. Amin'ny atoandro mahita kely any ny atsefasefany hoe misy masoandro mibalika, ny amin'ny tolakandro dia iny fa mijojo ny orana dia mitohy izany hatramin'ny alina. Izay faratsy ny andro izay nefa dia hitohy ao anatin'ny andro maromaro vitsivitsy, izany hoe hatreto aloha izany dia mbola tsy ho azo ferana mihitsy hoe mety haritraritra ve sa tsy fa mampiomana antsika rehetra ny tokantrano fotsiny fa somary ao anatin'ny fotoana maharitraritra izay faratsy ny andro izay. Mbola hitoeraka izany ny orana nefa dia saika efa mizaka ny fiakaran-drano avokoa ireo faritra iva eto andrenivohitra amin'izao fotoana izao. Ireo manamorona lakan-drano no tena lasibatra amin'ny fotoam-pahavaratra tahaka izao. Eny etsy Anosizato efa tonga eo ambaravarana mihitsy ny renirano Sisaony. Fanadihadiana. Tsy voatany tsony Sisaony ny voaka ny lalany nandrakotra ny tanetiny renirano. Tsy misy afa-tsy nyrika sisa tazana ety Anosizato. Eo amin'ny akondro manaraka an'ireo akondro ireo sy le anelakelan'io briky iny zany lakan-drano dia manaraka an'ity trano fary sisy fary. Nivadika fitaterana vonjy-maika ety ireo lakan'apakafasika. Tsy mataitra ireo mponina intsony anefa izany. Efa lasa fahazarana mihitsy izany ho an'ireo mponina rehefa fahavaratra tahaka izao. Ndray ihany dia mandalo adin'indray ireo ohatra tena miakatra be dia zavatra jany tsy dia misy zavatra hoe tena zavatra fazatra ilay olona ty. Tsy dia misy zavatra miatra firy fa eo amin'ny resaka lalana fotsiny izany no probleman'olona miditra aty an-trano. Tsy afavela amin'ny rano ihany koa na ny atenena ankelan-trano azy. Tsy tazana intsony ireo lalankely mamakivaky ny tanàna. Samy mitsaikitsaiko anjamba ny sisy ireo mponina. Lasa vazivazin'ireo mponina mihitsy aty ny hoe eto Manangazipo isika izao. Na izany aza fantatra ireo mponina tsara fa mandilona azy hatrany ny vony ety Anosizato. Mitaitaina satria sao dia mirodana ny trano satria efa voadidin'ny rano daholo ny manodidina. Dia manao ahoana ny fiomanana izany? Fiomanana aloha izao dia vilany ihany ny vonjena
satria tsisy andrahoana revo taraiky eo volisy ny vilany. Atreto nefa mbola tsy niarany toeram-ponenana ireo mponina na eo azy izay fiakaran'ny izay. Miandry hatrany izy ireo, miandry ny fotoana farany izay tena tsy ahafahan'izy ireo miaina ety intsony, izay vao hiazo ny toerana natokana ho an'ireo trabony. Omaly moa no nahatsikaritra ny mpipafa efa niakatra kely mihoatra ny tokony ho izy ny renirano ny sisaoniny ho an'ny androany kosa nefa dia hita fa miamverina tamin'ny laoniny ny ahavon'ny renirano tsy mbola atahorana noho izay nisy ny tondradrano raha ny fiakatr'ireo renirano amin'izao fotoan'izao aloha na dia eo aza ny rotsakorana ny ifanesy sy mbola ifanesy atoato. Izay ny vavaon'ny toetrandro indray-mbava amin'ny vavaon'ny politika tsy iova amin'ny heviny ireo solombavam-bahoaka indrindra manoloana ny fikasan'ny gouvernemanta ampizarazarana ny renivohitra ho an'ny mapara izay tsy mbola nanton'ny ministeran'ny aditany dia mazava ny hevitr'izy ireo tsy zaraina ny renivohitra misy foana raha teo ny firaisan'ny komuna manodidina na dia tsy atambatra ho iray azy ankilany ny fanampariam-pahefana marina no tokony himasoan'ny ministera raha toa ka tena hanao izay raha toa ka tena ny fampandrosoana no tanjon'ny ministera ao anatin'izay fikasana izarazarana Antananarivo izay hoenosika ny fanazavan'ny solombavam-bahoaka Lanto Rakotomanga. Antananarivo urbaine sy ilay Grand Tana. Ny commune Antananarivo dia ilay 6 arrondissement fa ny Grand Tana dia ny commune manodidina na tsy atao anatina ao anatina Antananarivo renivohitra zany Grand Tana zany dia misy foana ny fiaraha-miasa intercommunal ao anatin' zany Grand Tana zany ka mifameno zany fa tsy voatery hoe ho atambatra ao io zavatra io satria ity eniny ity rehefa manahirana dia ho ataonao ngeza indray ve zay zany dia miteny foana izay eo anivon'ny mapara sy ny ankolary firavalomana satria 12 zay ny lany teto Antananarivo dia mitovy ny anay zany hoe alao hijanona mirafitra taloha fa hisy fanamboarana fotsiny eo amin'ny fitsanjarana ny asa sy ny vola ho atokana ho amin'ny fampandrosoana. Nosamborin'ny mpitandro ny filaminana teo anivon'ny sampana ajeloka behivavy ny maraina teo vao mangiran-dratsy Iberija izay mpitarika ny tolon'ny mpianatra eny anivon'ny anjerimanontolo iny mbola tsy fantatra mazava nefa ny fanenjehana an'ity farany saingy isan'ny nitarika ilay hetsika tsy fanekena ny delestage teny Ambohipo Iberija ka mety isan'ny antony iray izay fitarian'ny hetsika fitakiana ny fitsaharany delestage lavareny izay fanadadiny. Izy no ravao andeha hivoakana rano tamin'ny 5 ora maraina ny tena no nifanehatra tamin'ireo mpitandron'ny filaminana. Efa nisy 4 amin'ireo mpitandron'ny filaminana mitambasy tety ivelany nameno ity elakelan-trano ity. Ny ambiny kosa ny andro tao anaty fiara. Ray tery dia roa tao 3 tao anatiny dia ray tery dia ray nandehandeha tamin'ity dia ray nijoro teto dia tamin'ity lalan'ity nivoakana keo amin'ny arabe. Misy anankiroa tamin'ity nitondra basy daholo zareo tamin'ity dia ny tao anatiny izany anankiroa le ny savatrano tao dia ny sava rehetrarehetra tao. Ny fanazavana nomen'ny fofombadiny Iberija dia nopitsihan'ireo mpitandron'ny filaminana ny varavarana ary avy hatrany dia niditra ny trano izy ireo. Ty nopitsiahany dia ty koa nidy dia nopitsihan'ny zareo io tony Nandritra ny fisamborana nefa dia nanimpifonosana tao ambonin'ny armoara ity ireo mpitandron'ny filaminana raha ny fanazavana nomen'ny fofombadiny Iberija ihany. Rehefa nahita izany Iberija dia niteny hoe hitany ny fanimpazany mpitandron'ny filaminana ilay finosana rongony ary teo nisy ny fikasihan-tanana. Tsy namaly izy fa ianao sisa ny hitako nanipy an'ilay izy tao. Teny Iberija tamin'ilay rongony izy moa dia namaly zareo mifelany dia nasainy nivoaka natosony nivoaka sady mipeta amena. Raha nambaran'ilay tompontrano nefa dia tsy mbola nisy mihitsy ny fifohana zava-mahadomelona hitany tamin'ireo mpianatra izay mandalo eto amin'ny Iberija. Mbola tsy nahita resaka rongony teto mihitsy aloha na indray mandeha fa zavatra mampalahelo hoe voalazan'izany hoe mifoka rongony ilay olona ao anatina trano. Fetifety dia niparitaka teny Ambohipo ny zavan-tranga maro tamin'ireo mponina no sadaika satria dia tsy olon-dratsy ity farany. Tandron'ny filaminana amin'ny rongo fitaovam-piadiana mantsy no nanateraka ny fisamborana teny an-toerana.
Rehefa tsy nahazo vaovao nandritra ny tapakandro tontolo mahakasika ny toerana nitazomana ny Berija ny fianakaviany sy ireo tapakary ireo namany dia nanomboka tamin'ny mitatao vovonana vao fantatra izy ireo fa etsy fiadanana no hitazonana azy. Tonga avy hatrany teny an-toerana moa ireo fianakaviana sy naman'ny Berija ireo nametraka avy hatrany ny fiarovana ny birao kosa ireo zandary. Teny an-toerana Itovy Rakotondravony. Ety amin'ny sampana Adeloka Bevava ety fiadanana no hitazomana ny Berija rehefa nisamborona ny maraina teo. Ny metatao vovonana moa ny fantatra fa tonga dia ety toerana ireo mpianatra namany ity farany mba hijery ny naman'izy ireo. Raha ny fantatra dia fa nisy ny fangatahana nataony ireo mpianatra ireo mba hiona amin'ny Berija saingy mbola tsy nahazo valiny izany noho ny mbola tsy mahay toerana ny tompona andraikitra. Raha ny fantatra ihany koa dia ny fofombadin'ny Berija izany no miona sy afaka miona aminy amin'izao fotoana izao ao anatiny ity sampana ity. Ankilany ihany koa dia efa misy ny fepetra izay niraisiny avy eo anivon'ny Gendarmerie eto anivon'ny sampana Adeloka Bevava amin'ny fiarovana ny biraon'izy ireo noho ny fahatongavan'ny mpianatra ety an-toerana. Manoloana iny zavan-trangy iny izany hoe iny fisamborana ny Berija iny moa dia nanambara ireo mpianatra fa tsy ara-dalàna ny fisamborana izay natao tsy manaraka ny lalàna velona noho izay iny fisamborana iny satria dia tsy nisy taratasy mazava avy amin'ny fitsarana. Araka izany dia manome 420 ora izy ireo mba hamoahana ny Berija. Raha ny nambaran'ny mpianatra ihany dia misy antony hafa mihitsy izany hoe misy zavatra fa mihitsy tia ny fitondram-panjakana atongavana ao anatin'izao fisamborana ny Berija. Tsy misy taratasy mazava izao fanazavana. Marina hoe tsy mety zao ve dia ho samborina ny mpianatra, mety mahavariana ihany satria ohatran'ny efa fanaon'ilay fanjakana mihitsy ilay izy. Satria raha mijerytsika efa ho roa izay ny mpianatra voasambotra noho ny resaka délestage teto amin'ity. Eto izahay dia mitodika amin'ny fanjakana, izahay tsy emotra ary izahay dia miroso hatrany izay raha tsy mijanona izay raha tsy tratranay ny tanjony irenay izay hoe foana ny délestage. Ary eto izay manoloana ny fisamborana an'Andriamatoa Berija manome 420 ora izay ho an'ny fanjakana fa raha tsy tanteraka io voafamoahana anazy io dia fampitady eto tsika. Herinandro vitsy izay no lasa dia tsy mbola nahitam-baolana hatramin'izao ny zava-misy izany hoe ny olana misy eo amin'ny EPP Tanjombato. Hatramin'ny omaly dia tsy mbola nanomboka ny fampianarana androany dia tonga teny an-toerana ireo ray aman-dren'ny mpianatra ny taky ny zoanjanany izany hoe ny taky ny ampianarana azy ireo. Inona marina no fototry ny olana anaisoa no nanao ny fanadihadiana. Roa andro tsy nianatra ny mpianatra tetỳ amin'ny EPP Tanjombato. Androany nitroatra ny ray aman-dreny nangataka fanazavana avy amin'ny mpampianatra firamina. Zanako izany mianatra ato dia ilay izy izany netombohan'ilay izy tsy fantatray fa ny feo mandeha fotsiny hoe disadisan'ilay mpampianatra sy ilay tale ato izany ilay izy nefa lasa misy fiantraikany any amin'ilay mpianatra ilay izy amin'izao. Dia tsy fantatray izany izay tena tian'ilay mpampianatra ho takiana fa maly izany izao ny zanakay dia niriorio fotsiny tato tsisy mpampianatra. Fikaonan-doha mpampianatra firamina analana ny tale an-tsekoly araka ny filazan'ny aman-dreny no antony anaovana sorona ny fampianarana. Ho azy ireo tsy rariny ny zavatra mitranga. Maraina tsy anaka ilay mpampianatra tsy fantatray izany izay antony azy disadisary zareo aty dia izay tonga teto izany izay raha izay mpampianatra fa tsy voalompa ny vola mandrisy ny 5 volana izany nefa tsy idiranay fa fantatray dia mianatra ilay ankizy. Ho an'ny tale ety an-toerana mirahina amin'ny avokoa ny ray aman-dreny rehetra tsy manaiky ny alalana ny tale. Ny karama mpampianatra firamina izay voalaza fa tsy voalohambolana maro tsy misy voaloha avokoa eto ny karama. Fa io zao proof le carnet fa nandray ry zareo avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre amin'ny 20 janvier zao ry zareo mandray ny volana janvier ka dia tsy fantatro hoe inona le antony hoe. Ety mitokona amin'ny mpampianatra tsy manaiky ny anome fanazavana mazava. Tsy mahazo misy media zay tsy mahazo manino zay tsy teny. Hatreto mbola tsy manomboka ny fampianarana hatramin'ny idiran'ny mpianatra. Ny ankizy anefa tonga maro ny tokony ho sezan'ny mpampianatra ny banga. Tsy misy fanapa-kevitra ny voaka mitony fitokonana ireto mpampianatra firamina.
rehefa miresaka izay olona ny mpampianatra fram izay ihany tsika nentina tamintsika teto omaly tato anatin'ny fampalalambavao ny makasika indrindra ny etsika ataon'ireo mpampianatra fram izay tsy mbola naray ny tambokaraman'izy ireo tato anatin'ny efa-bolana tahaka iny etsika sy fitokonana izay ataon'ny mpampianatra fram eo anivon'ny PP Tanjombato teo iny nanomboka androany ny fandoavana ny roa volana tamin'ireo tambokarama notakin'ny mpampianatra fram ireo roa volana izay nambaran'izy ireo fa tena tsy ampy ary tsy mbola fantatra indray izay fotoana andrasan'ny fanjakana andoavana ny vola ambiny. Lafim-baovao afatanteraka nahazo teny fandroana ny amin'ny tokony ialan'izy ireo ny manamorona ny bypass ireo mpivaroboankazo eny an-toerana antony manelingelina ny fandalovan'ny filoham-pirenena rehefa hiazo ny lapa eny avolony tena ny raha ny fanazavana izay nentiny ireto mpivarotra ireto omaly moa no nahazo izay taratasy mangataka azy ireo ny iala eny an-toerana izay ireo mpivaroboankazo manamorona ny arabe ny bypass ireo fanajadiana. Eto amin'ity lalana no fandalovana filoham-pirenena rehefa hiazo ny avoloha ety amin'ny manodidina mpivaroboankazo mivarotra entana madinika mivarotra manodidina ny 5 eo efa taona aty aoriana tsy maintsy hoesorina ety akady-bahoaka bypass ireto mpivarotra tsy misy fampilazana an-tsoratra solo tena filoham-pirenena no tonga tety an-toerana nandrahoana ambavy ireto mpivarotra miala tsy misy atakandro. Fa tsy tian'ny filohan'ny repoblika io zany ty fa izy mandala dia tsy tiany zany no tsy haiko hoe misy manelingelina ve sa zay koatranay zany raha hoe mandinika izy dia ohatra hoe misy fiarabanana tratran'ny taona ve dia izy vahiny koa andalo any dia tsy tiany raha hoe hitany hoe zao le mahantra le gasy nefa raha mahantra le gasy noho ny avy amin'ny zareo mpitondra ihany zany le izy. Tsy mazava ho an'ireto mpivarotra ny antony mazava ny analana azy reto ho azy ireo fanaparam-pahefana no miseho izy ireo izay tsy manelingelina ny fifamoivoizana. Zay hijanona hivarotra eto ihany fa tsy manakorota zay sady manadio ny manatsara an'ity arabe ity ary fisina eto. Hoay zary ireto mpivarotra hatreto nefa tsy misy toerana amindrana azy reto. Misy mahoavy zao no tsy maintsy andao ity toerana ity ireto mpivarotra. Ireo olona nanao ny fandrahonana nilaza fa hoavy androaka ny entana ireto mpivarotra ireto ihany koa ny Emoreg. Vaovao manodidina ny fifamoivoizana mbola sadasada ny fahaizan'ny mpamily mampiasa ny lalantelo eto Madagasikara isan'izany ny eto Andrenivohitra etsy Andraharo sy etsy Ivato. Antony iray izay mahatonga ny lozam-pifamoivoizana matetika amin'ireo lalana ireo nandrianina Ra Johnson no fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny Anjara Randriantsoa. Malalaka ity lalana eto Andraharo ity. Manararoatra izany ny akamaroan'ireo mpamily fiarakodia na mpitondra kodiaran-droa. Lalan-telo anefa ny eto ary tsy mitohy ny loko famantarana ny fizarany, izany hoe tsy livina continu. Samy milaza ny manana ny rariny araka izany ireo mpitondra rehefa mampiasa ny lalana. Miankina amin'izay hoe raha makaravana zao makany ka raha ohatra hoe misy an'ilay bus dia mandeha amin'iny ihany zany raha ohatra hoe manao dépassement zany. Fa normalement zany iny ohatran'ny hoe any avaty amin'ny aty makany. Efa malalaka zay vao mananany be. Rehefa tery dia samy manana azy limy. Lalam-baovao nentin'ny fandrosoana voaingana ny lalantelo tahaka izao. Ivato sy Andraharo hatreto no misy izany lalantelo izany. Antony tsy ahaizan'ny mpamily mampiasa azy loatra. Na izany aza nanamafy ny mpivarotra manodidina eto fa tsy voafehin'ireo mpamily ny mampiasa izany lalana izany. Indraindray koa le izy tsy misy le hoe akorono avary amin'ny gauche zany na akorono avy aty amin'ny droite fa indraindray arakaraka le abetsahan'le tomobile zany dia lasa akorono aty akorono ary dia ohatran'izay mahatonga an'le izy dia miteraka embouteillage be le izy vao misy mitaka eny dia avela le tomobile vao misy mitaha iny dia tonga dia mampiditra izy dia lasa dia ray izay mahatonga ny accident tokoa matetika. Vao omaly no nisiana lozam-pifamoivoizana mahatsiravina ity lalana eto Andraharo ity. Io fizaran'ny lalana io no antony nahatonga izany. Le problème zany ohatra hoe le moto matetika mandeha mafy be, mandeha avany dia idépasse, ohatra hoe samy idépasse, le tomobile idépasse, le moto midépasse dia lasa mifandona. Dia izay matetika mahavoan'le accident ety. Ny zava-misy ankoatran'ny tsy fahaizan'ny mpampiasa lalana ny lalàna, manampitrotraka ny lozam-pifamoivoizana ihany koa ny fijanonan'ny fiara amin'ny lalana iray amin'ny sisiny.
Iraisam-pirenena ny lalàna amin'ny feny fifamoivoizana hoy kosa ny tompon'andraikitra mpampianatra amin'ireny auto-école ireny tsy any amin'ny tsy fahafantaran'ny mpamily ny lalana no olana fa ny fanisakitsahany izany lalàn'ny fifamoivoizana izany. Mbola misy ny fepetra fanampiny ahafahana misongona fiara amin'ny lalambe tahaka ireny. Fanazavana. Ty lalana ty zao eto le 3 fil. 3 fil. Ity ampovoany ity le hoe voie de dépassement. Zany hoe afaka mampiasa an'ity daholo na ny avany misongona makaty na misongona ny avy aty. Ile voie de dépassement filazan'ity. Natokana ho an'ny fisongonana fotsiny zany ity ampovoany ity. Raha ohatra anao zany mandeha normal fotsiny amin'iny dia tsy azonao atao. Fa natokana ho an'ny fisongonana fotsiny. Na ho an'ny avy aty misongona manao ohatran'izao, na ho an'ny avy aty misongona manao ohatran'izao. Ile voie de dépassement filazan'iny ampovoany. Fa anatin'ny lalàna fifamoivoizana mihitsy rehefa manatateraka fisongonana zany anatin'ny lalàna le izy le hoe mijery ny any aloha malalaka sa tsy malalaka zay vao manatateraka le fisongonana. Raha ohatra hitanao zany mbola tery ny avy any mifanenanao tsy tokony anatateraka le fisongonana ianao aloha. Ity sary manaraka ity no nakatonatsika ny fampalam-baovao amin'ny androany sary izay mampiseho ny zava-nitranga tany Paris ny maraina teo nandritra ny fanafiana olo tsy fantatra ny foibe ny gazety frantsay Charlie Hebdo. Hatreto 12 dia mpanao gazety sy mpitandron'ny filaminana no namoy ny ainy. Ny sampana fampalam-baovao ny Viva dia miompo tanteraka amin'ireo namana mpanao gazety ny Charlie Hebdo. Izay ihany koa no manakatona ny fampalam-baovao amin'ity alaity araka ny efa hanambarako tamintsika teo. Misaotra antsika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany rehefa avy eo amin'ny 7 ora sy fefany no hitondrana amintsika ny Viva événement amin'ny fiteny frantsay. Raha pitso amin'ny 12 ora sy fefany kosa ny Viva événement amin'ny fiteny malagasy manaraka, izany hoe ny fampalam-baovao amin'ny fiteny malagasy manaraka ao anatin'ny midi événement. Veloma tompoko. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous a présenté Viva.